Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Aza matahotra, vetivety ireo tasy dia afaka, alona fotsiny. Tsy mila mikosika be intsony, tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba-tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. Valombe fultona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy. Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao. Na mbola tsy nisoratra anarana azy. Nitondra karapanondro, tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Ankafizin'ny biscuit potata eo ampanarahana ny le JT. Essaye vite les goûts potato et spicy. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Potata! Madio lalandava miaraka amin'ny lark. Cool. L'arc savoury à joie. L'art manolotra ho anao ny le JT. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Tonga sao tanatin'ny logité amin'ity talata 12 janoary 2020 sy 2020 ity tompoko lasy sy tompoko vavy asaina ianao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra Trimine ho arahantsika avy hatrany ny lohatenin'ny vaovao nisongadina androany. Telo mirahalahy mpiray-tam-po no nodomandry vokatry ny fiotsahan'ny rindrim-bato tamin'ny trano fonenan'izy ireo teny Bemasoandro Ambohimahitsy taorian'ny ora mikiza omaly. Nanao antsoavo ho an'ny fifindran'ireo mponina amin'ny toerana mampiahany eo anivon'ny BNJRC. Nanomboka androany ny fanaovam-bakisiny fatra fanampy na dose booster ho an'ny ady amin'ny coronavirus any Tomasina. Sekoly katolika maromaro eto andrenivohitra no nisafidy ny mbola hikatona na omaly aza no daty notondroin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena anomboana ny 2 volana fahatelo. Sombiny amin'ny vaovao hitantsika ato anatin'ny logité ireny natsidika teo ireny iompana kokoa amin'ny akon'ny ora mikiza omaly alina teto Antananarivo sy ny manodidina kosa ny vaovao entina amintsika ao anatin'ny la une. Telo mirahalahy mpiray-tam-po no nodomandry vokatry ny fiotsahan'ny rindrim-bato tamin'ny trano fonenan'izy ireo teny Bemasoandro Ambohimahitsy. Ny maraina teo tokony tamin'ny 2 no nitrangan'ny loza tao anatin'ny orambe mikiza. Nanano sarotra ny fisokirana azy ireo hoy ny rainy. Ny mpiara-monina no nanampy ny fianakaviana amin'ny fikarakarana ny razana amin'izao. Miantso vonjy amin'ny tompona andraikitra ambony izy ireo satria lasa tsy manan-kelofana. Teny antoerana nanao ny fanadihadiana sy nanangona ny vaovao i Fenoaja Arianna sy Zafimiary Anisa ary Kasambola Manana. Tovolahy kely 13 taona sy zazalahy kely 7 taona ary 7 taona ireo tsy avitra ny ainy nadritra ny orambe niseho alina. Tao anatin'ny torimaso izy telo mirahalahy mpiray-tam-po no niotsahan'ny rindrimato ny trano fonenany. Mitantara ny zava-niseho ny rain'izy ireo. Fendohan'ity zavatra ity zany tany amin'ny 2 alina tany no naheno zavatra nitoboka be izahay. Dia rehefa naheno zavatra nitoboka be izahay mivady dia mifoha izay nandrehatra jiro. Dia tsy mifankahitana moa tato an-trano satria feno vovoka be mihitsy izany. Dia efa varavarankely. Dia nampirehetina ny jiro dia nianjerany teto amin'ny fanitsana ny vady. Dia izaho mampitony an'ilay vadiko hoe mitonilo ianao fa aza mikiropaka be.
dia ndana aloha jereo le ankizy izy le vadiko atsy amin'ny ilany sao dia mianjera koa ny ao amin'izareo ay rehefa nandeha nisaoty tao ambadika dia efa tototro ny tany sy le batterie izy telo lahy zay vao niantso vonjeo aho zany dia niaorana moa avo be dia ny olona tsy maheno fa le olona le tompon'le batterie nianjera teo akaikinay zany tonga dia nanampy anaty eo dia manilika an'le vato zany hoe somary ela loatra zany ny fanalana an'le vato sy le rindrina nianjera teo ambonin'izy ireo lahy dia zay angamba no mitarika amin'ny fahafatesany dia voavoakanay tao anatin'le briky moa izy telo lahy dia mbola ohatry ny aina kely le anankiray dia hoe andao vonjena hoentina amin'ny manara-penitra Ambomanga kely dia ainareo koa moa le mamoa hôpitaly sy ny tariny mbola retard nefa ny eritrereto hoe efa miala veto zany le ankizy nefa ataon'le commande tsy azo tsony le izy moa zany tsy dia vokatra le hoe trano ratsy fa ty trano ty zany mira 35 tena matevina be ny rindrina an'ity fa reo zaza reo zany efa tamin'ny herintaona nefa tsy napatoriana tao amin'le tandrifony misy an'le batterie amin'zareo injery dia sy mivady fa eo am-piomanana hoe tsy matory eo tsony reo fa vao avy indray zao mifahavaratra dia alina moa inorana iny tena avo be dia tsisy nomanana moa fa taraiky tao zany izy telo lahy ireo olona manodidina no nifandrimona nanampy azy ireo nisikotra azy telo mirahalahy sarotra ny naka azy ireo satria vato no nanindry azy hoy ity mpiara-monina iray ity noezahana nitondra azy ireo tany amin'ny hôpitaly na dia teo aza ny Orambe fisikirana anazy tao zany aloha somary nanantsarotra kely ihany satria eo amin'ny atsasametatra eo no tany sy vato nitototra an'izy telo lahy tao dia zay moa tsy nanana angady na lapelina zany fa niezaka sikotra arak'izay nasikirana azy tao tamin'ny tanana no nasikirana anazy tao telo lahy irery zay nisikotra azy tao satria problème ny orana avy misy nitsoka soufflé zay tsy eno na mitsoka soufflé ara no ny orana avy dia zay no nasikirana anazy tao somary nanansarotra ihany satria tanana no nasikirana anazy ka nanansarotra kely teo amin'ny adiny ray sasany teo no tena nasikirana anazy teo satria teo amin'ny tamin'ireo latsaka teo no nianjera eo batterie tao ambadika ny trano zareo io dia adiny ray sasany teo nasikirana anazy tao izy telo lahy zany ny anankiroa zany indray zany nioaka fa ny anankiroa tsy nioaka izy moa fahitako anazy satria zany nisikotra anazy tao dia ny anankiroa ny fitako hoe manga namolotra an'izy roa lahy dia le anankiray zokony tena nanansarotra nisikotra anazy satria tsy tany nitototra teo ambonin'le zokony fa le batterie avy ao ambony no nitototra tao aminazy dia izy io le zokony teo amin'ny tetan'orony no nisy malobe no nasorona teo amboniny ary izy ny tena nanansarotra nisikotra anazy le zokony lehibe indrindra ato amin'izy ireo no andrasana ny faty satria rava tanteraka ny ilan'ilay trano tsy mananky alofana ny fianakaviana amin'izao fotoana ka miantso vonjy amin'ny manam-pahefana mba mangataka fanampiana zany zay an'ireo tompona andraikitra ambony mahafehy an'izao zavatra izao satria na ny asiana ny razana endrasana ny razana raha dia mbola olona aloha mampindrana trano hatreto izay menakavy kely zany zao tsy fantatra hoe aiza nipetraka ao aorian'ny fandevenana fa dia mbo manao antsoava aminareo tompona andraikitra indrindrandrindra nareo amin'ny tompona andraikitra amin'ny fanjakana mba hijery anay satria tena vona tsy ampoziny ity dia tsy hitanay zay mbola hipetrahana zany voalevina ny razana azy nandray an-tanana amin'ny fikarakarana sasantsasany ireo razana ny tompon'ilay rindrim-bato izay efa nasian'ny fianakaviana resaka foana ny tokony nanamboarana azy satria efa nisy tresaka saingy izao ny tera-doza izao mirary fiononana feno an'ny fianakaviana izay eto amin'ny fahitalavitra Dreamina sy ny logité 7 no maty anjatony maro kosa ireo traboina vokatry ny rosakorana teto andrenivohitra sy ny manodidina araka ny tatitra vonjomaiky nataony teo anivon'ny PNGRC androany
betsaka ny mponina no tsy maintsy nafindra toerana atrinomaly araky ny fanazavana nanao antsoavo ho an'ny fifindran'ireo mponina amin'ny toerana mampiaya ihany koa ny BNGRC. Rina Faniry Sosi Dolfara Kotoniana. Olona 7 no namony eny teto andrenivohitra sy ny manodidina vokatry ny orany kiza omaly araka ny tatitra vonjimaika natao ny BNGRC. Toerana 5 samihafa no nahitana trano androdana fianjairana tamboho eka nitarika ireo vona ireo. Mbola iamafy anefa nirotsakorana hatramin'ny faran'ny volana ka nanao antsoavo ho an'ireo mponina mipetraka eny amin'ny faritra Tandindondoza ny BNGRC. Eto zany dia efa manao antsoavo sahady ho an'ny vahoaka eto Antananarivo sy ny manodidina ato anatin'ny faritra Analamanga. Dian'izao re tompoko mialay ianareo amin'ny faritra rehetrarehetra izay tena atahorana na irotsahan'ny tany io na mety ianjerany azo na mety trano mirodana io. Amintsika miteny zao ny tatra azony BNGRC eto am-pelatanana dia misy 5 ny olona maty. Ina ny antony nahafatan'ireo olona reo? Na izy niotsahan'ny tany na izy niotsahan'ny trano. Zay no mahatonga n'ilay antsoavo dian'izao ampitaina. Manodidina ny 900 ka hatramin'ny 800 eo kosa ireo trabohina vokatry ny rotsakorana sy ny lozanaterany araka ny tatitra vonjimaika hatrany 4 amin'ny alina atao anatin'ny orany kiza iny no namindra olona tany amin'ny Birampokotany sy ny sekoly ny BNGRC. Nanao fangatahana manokana ny mba hampiantsona ny fampianarana mandritra ny fotoana ny ora mikiza ihany koa ireto farany. Dia nafindra reo olona reo any amin'ny Biraon'ny Fokotany sy any amin'ny trano sekoly. Loha zay antony zany dia ny fampiantso tamin'ny ministèren'ny éducation izahay teto BNGRC ny laza ny zay mety zavatra mbola hitranga rapitso sy afaka pitso ka nanapa-kevitra araka ny sosikevitra zay nomenay mba tsy asiana fianarana aloha ny eto amin'ny faritra Analamanga indrindrandrindra mandritra zay fotoana zay. Ny fanapa-kevitra moa ny ministère no mahita an'izay fa ny anjaranay fotsiny milaza hoe zao ny zavatra mety hitranga fa raha ny vinavina sy ny erikeritry ny BNGRC dia tokony tsy asiana fianarana aloha mandritra zay fotoana zay. Vinavinaina hitoetra amin'ny faran'ny volana ny rotsakorana. Mbola ho mafy kokoa noho ny omaly, ny anio sy ny rahampitso ho ny teo anivon'ny mpamantatra ny mety ho toetry ny andro. Ahina isy rivodoza hiforona ihany koa aza amin'ny faran'ny herinandro any amin'ny faritra Atsinanana. Tokony omalina hatrany ny rehetra ho fisorohana ny loza raha ny fanazavana. Araky ny vaovao farany vorainay dia ny ampiray ny nodomandry izany hoe lasa 10 ireo namony ainy taorian'ny ora mikiza omaly alina. Fa trano 3 no nirotana teny Ambodiady ambony Manarina androany vokatry izay rotsakorana izay sofa tsy nisy anana fohy satria nahay ny fanampy ny fokon'olona nidina teny an-toerany Andrilalan'Andriamasy Doda Rajarinjato ka nahita fa Prala Kamboty no ny fampisintonana tao anaty korotan-trano. Hoarantsika ary ny fanadihadiana. Trano 3 no voalazam-ponina fa nirodana androany tety Ambodiady Ambomanarina. Ny ray voalohany dia tia nivoaka tamin'ny Facebook ity. Nirodana ny trano ka zavavy iray nitototra tao. No ny fanampiana tsy fanomezan-tanana teo amin'ny fokon'olona sy mponina manodidina dia avotra ka velona ilay zazavavy kely. Ity indray dia eto ambany atsimo Ambodiady. Androany maraina tokony tamin'ny 7 ora mahery no nirodana ny tapana avaratry ny trano izay honena ny fianakaviana 3. Savantsanga zany tokony sahaboabiny teo tamin'ny 7 ora sy 5 teo dia ninjera ny trano ilany avaratra dia Maria moa ny zaza tao anatin'io fa dia nisorana n'Andriamanitra avitra soma tsara ihany ny zaza anankiroa tsy nisy naratra. Iza ny tonga nafitra anazy? Mparay tanàna ihany ny fanometanana teto talohany nahatongavan'ny pompe. Le izy zany tsy napozina metsy le izy zany le izy fa zay tery ambony tery nahita an'ity zay raha mbola nitaiza zazakely nahita izy nirotana dia ohatrany tonga ho azy teto fotsiny zay nahita an'le izy satria efa entan'le fo
dia avy eo zay namonjy zay taraiky teo aloha namoaka entana namoaka zay hoe misy olona taraiky ve teo sa tsisy dia atsamin'ny biby fiompy taraiky tao ambany teo aloha tsy fantatra matina ve aloha zao mbola manala azy zao zay dia avy eo zay niantso président Fokotany dia le président Fokotany niantso pompier dia le pompier ela be aloha vao tonga fa ny jirama ny tonga aloha nanapaka an'le compteur dia le izy zany le pompier taraiky be zany dia zay ny nanao an'le izy dia le président Fokotany moa ny tenanay hoe aloha iandro pompier satria tady aloha tsy fantatry hoe misy olona sa tsisy ny naratsy atao dia zay ny narovana anazy dia ny entana aloha voavonjy sasatsasany voavonjy fotsiny ny entana. Tonga le trano nenjera ny rika avy any ambony avany mivarina makaty amin'ity toerana ambanyity daholo dia ny sisiny avaratra no nahazo ny rika dia ny sisiny avaratra no lasa aloha. Tany ampiasana ny olodehibe nandeha nianatra kosa ny ankizy izy mirahalahy tokony 13-10 taona no tavela tato tany ambonindriana ny ray tao ambonindriana kosa ny zandriny ny famonjy izy mirahalahy ireto zay kamboty vao maty reny tamin'ny taondasa nanampy azy ireo koa ny fokon'olona. Olon-dehibe ny taraiky teo zany efa toto tsy mivovoka tao izy no mivoaka tao olona roa firy taona eo amin'ny 4 taona angamba izy dia 5 taona ny ray avitra somatsara zareo dia ilo tavavoaka somatsara le fokon'olona manodidina teto zany nanavitra anazy. Menada izy no monina ao ambonindriana sofa nandeha nanitra ny zandrin'izy ireo telo Menada fianakaviany ihany no aranona tamin'izy ireo miantso ny tompona andraikitra ireo mpiaramonina. Ny fipetrakaraisinay zany dia mba mangataka ny Fokotany zay jery manokana n'le lalandrika avy any ambony avany satria ny lalandrika avany dia avarin'ny olona makaty aminay daholo dia mikoaka n'le rindrinay avy any avaratra avany zany le rika dia zay no natonga le trano nenjera. Trano iray hafa koa ny hotsahan'ny tany araka izao tazantsika antsara izao ny trano nisy ny ondry no mpiny fianakaviana ny tena vomafy ka matao avokoa ireo ondry raha araka ny fitantara mponina trano. Fanorotana ihany koa ny ila tamboany akany avoko faravohatra no ny rosakorana be omaly sofa tamin'ny alina no nisehony izany ka tsy nisy ny naratra sy ny ainanavoy ahina iteradoza nefa izay tambo nenjery izay raha mbola mitohy mijojo ny orana atoato efa ao anatin'ny vinanasan'ny mpitantana ny fanamboarana izany tsy maintsy fitaina faran'izay aingana nefa izany ka vinavinaina hatramin'ny 12 tapitrisa ariary ny tetibola ilain'izy ireo tolo-tanana nanao ny fanatsiajiana teny an-toerany Andrilalaiandriamasy sy Doda Rahatsarinjato. Tokony ho tamin'ny sivora sasany alina tao anatin'ireny ora mikija be ireny no nirodana ity tambo amin'ny ilany avaratry ny akano avoko faravohitra ity. Tambo manana avo 12 metatra sy alava 12 metatra. Sofa alina no sehony izany ka tsy niteraka loza hafa tamanidina. Na izany aza dia ina hitarika fiotsahan'ny tany ka tonga fara avany trano mihitsy ny favoazana. Antony tonga mpitantana iketrika amin'ny fanamboarana izany faran'izay aingana na dia efa tao anatin'ny vinanasan'izy ireo aza ho amin'ity taona ity izany. Raha ny filazan'ny teknisianina teo aloha dia tsy ho latsaky ny 11 millions d'ariary ny manamboatra an'io satria rehefa amboarina zany dia misy batery rary vato be ireny zany tsy maintsy atao ambany izay eo amin'ny 7 mètres eo minimum. Dia 7 mètres ny hauteurany zay vao miakatra ny ambony dia nanao sosikevitra moa zareo hoe avadika gris zany mety gris dia mba maivana satria izy tsy maintsy ho avo be foana dia akoatr'izay koa misy rano be ty joroantsika ety tsy maintsy esorina daholo ty zany satria tsy maintsy enjerany amin'ilay tamboho foana no izany zany ilay tokotany iray manontolo mihitsy no mila fanamboarana akoatra ny tamboho. Dia izay resaka tokotany izay raha mbola tsy tafiditra fa ilay vato sy ny vy sy ny fikarakarana ilay tamboho zany izay lazaiko teo izay. Tombany no 12 tapitrisa ariary ny fandaniana izay anaovan'ny mpitantana Antsoavo amin'ireo malala-tanana. Tombony amin'ny fiarovana ireo olona misy 100 tehizaina atao amin'ny akany izany. Hatreto aloha mbola tsisy izay mihitsy nanaovana ny Antsoavo efa nataony atetikasa ihany izy io 2022 fa mbola tsisy hoe namaly mivantana izany hoe namboatra ny tamboho. Ny olona kosa sahirana atao amin'izao olana ara-pahasalamana izao eto amin'ny firenena dia mitraika amin'ny any ivelany izay mantsy mbola miankin-doha tanteraka ny fanampiana fa ny ivelany dia ny any ivelany mihitsy ny sahirana lavitra noho tsika angamba dia ny hena be mihitsy ny mpanohana ny akany dia natao fotsiny dia vy natao fotsiny vinavina fa tsy mbola nisy namaly
dia antenaina zany fa ety Samaly ao aorianan'izao resadresaka izao fa tena vonja ranovaky izy teo izy ny fitenenana zany na ho an'ny trano sanatria zany io mirodana dia ain'olona 100 no enjeu anatin'ilay izy. Raha tsy aivina dia iray amin'ireo akany miara-miasa ministeran'ny fitsarana amin'ny fitaizana ireo zaza sy tanora manana raharaha ara-pitsarana ny akana Voko Faravohitra. Ibantoerana amin'ity herinandro ity ny oram-pahavaratra saika manerana ny faritra maro eto amin'ny nosy, izany hoe mbola itoy ny rotsakorana saingy latsaka kely no inomaliny ny teviny araky ny fampitam-baovao ny Meteo Madagasikara. Ina mety hisy rivo-doza iforona kosa ato anatin'ny faritranomasina misy atsika any amin'ny faraparan'ny herinandro ka entanina hatrany ny rehetra ho mailo sy hitandrina ny amin'ny mety ho vokatra izany. Indro tanterina amintsika ary ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro eo amin'ny rindran-tsary ny Misara Safinjatovo. Mihoatra ny tokony ho izy 500 milimetatra faingo telo ny hatevin'ny rotsakorana omaly hoy ny fanazavana avy amin'ny teknisiany ny sampana mpamantatra ny toetrandro. Ny faritra Antananarivo sy ny manodidina no fantatra fa niaina iny orambe alina iny. Matanjaka ny tsioka talio ka hitondra oram-kija saika manerana ny nosy indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany sy ny morontsiraka avaratra andrefana. Raha ny fampitam-baovao voaray avy amin'ny Meteo Madagasikara hatrany. Amafisina arak'izany ny fanentanana ny mponina amin'ireo toeran'ireo mba ho mailo sy hitandrina ny amin'izay ho vokatra izany toy ny mety ho fiakaran'ny rano na ny renirano ary ny mety isin ny fiotsahan'ny tany. Azo ambara hoe andiana orana anankiroa samihafa mihitsy zany le izy avy any amin'ny faritry ny Pasiny anankiray voalohany ary tao amin'ny district Ankazobeny faharoa. Ireo zany no tena antony nahatonga ny orana nijozona nandritry ny alina tontolo teto Antananarivo renivohitra raha ny refy voaray dia teo amin'ny 500 milimetatra faingo telo zany ny ahavony zany hoe varika tsotsotra ilay zany hoe ny ray milimetra amin'ny météo dia midika fa ray litatra par mètre carré zany ny abetsaka ny rano anatin'izay dia anjarantsika no manao katsotsotra ao anatin'izay. Toetrandro izay rotsakorana izay atao anatin'ny 2 andro eo zany any amin'ny Zomany no mety maimaina kely ho an'ny tanàna Antananarivo fa nazanazany ny mety ho abetsaka ny kosa aloha zany sy hitovy amin'ile nirotsaka tamin'ny alina iny raha ny tombatombany. Ankoatr'izay aina mety hisy rivo-doza iforona atao anatin'ny faritranomasina misy antsika any amin'ny faraparan'ny herinandro ka amporisihana ny rehetra hiomana ho amin'izany. Ao anatin'ny ato fahavaratra sy ny vanim-potoana ny rivo-doza raha teo isika. Anjombona na andrahoana ny andro amin'ny ankapobeny izay ahitana oram-pahavaratra avokoa amin'ny faritra maro manerana ny nosy. Na izany aza ahalana kokoa ny rotsakorana ho an'ny faritra Atsimo andrefana. Raha ny vinavina hatreto aloha dia mbola voatazona hatrany zany fa mety hisy izay fiforoana izay any amin'ny varatra tsinanan'ny morontsiraka tsinanan'ny nosy iny zany. Andrasantsika izay any amin'ny sabotsy any ho any no tena ahitantsika azy zany. Raha ny lafiny ny maripana indray hisy fidinany kely ny maripana ambony indrindra amin'ny tapany avaratry ny afovoantany. Tsy ahitana fiovana misongadina kosa ny an'ny faritra hafa. Manodidina ny 420 hatramin'ny 720 degré Celsius ny maraina ary eo anelanelany 420 hatramin'ny 830 degré Celsius ny tolakandro. Nahitana fiakarany avokoa ireo renirano telo mandalo ny Lemaka-Antananarivo araky ny tatitra avy amin'ny Apipa nivoaka tamin'ny 12 ora atoandro. Filazana loza amin'ny tatao miloko mena avokoa ireo komuna izay lalovan'ny renirano Sisondy ao anatin'ny 12 ora manaraka nanomboka tamin'ny ora voatondro io ho tratra ny refy 3.10 metatra. Miantso amin'ny fitandremana ny rehetra ny Apipa manoloana izay fiakaran'ny renirano izay. Miakatra ny rano hoy ny Apipa izay misana ny fiarovana ny Lemaka-Antananarivo amin'ny tondra-drano. Filazana loza mitatao miloko mena ho an'ireo komina 17 manamorona ny renirano Sisony. 2.7 metatra ny ahavony eo amin'ny Mahadrefina Andramasina.
niakatra 4,20 metatra ny rano tao anatin'ny 5 ora farany, tatitra nivoaka tamin'ny 12 ora atoandro. 3,20 metatra kosa ny ahavon'ny sisaony eo amin'ny Mahadrefo nampita tafika. Ao anatin'izao 12 manaraka izao, nanomboka tamin'ny 12 ora atoandro, hotratra ny refy 3,10 metatra mametraka ireo faritra rehetra manamorona ny renirano ho miloko mena. Nahitana fiakarana ihany koa ny renirano ny Kopa, 3,2 metatra ny ahavony eo amin'ny Mahadrefo n'Ambohimanambola, niakatra 4,8 metatra ny rano tao anatin'ny 5 ora farany. Filazana manambana izany hoe miloko mavo ny eo Anosizato rehefa tratra ny refy 3 metatra ao anatin'ny 12 ora manaraka. Ho an'ny renirano ny Mamba kosa, nitombo 4,20 metatra ny rano tao anatin'ny 5 ora farany. Ireo no tatitra navoakan'ny Apipa tamin'ny 12 ora atoandro taorian'ny Orambe niseho Omaly iny. Fa tsy izoviana amin'ny mponina ho ilan'ny vato intsony ny rano mameo ny arabe taorian'ny Orambe, nisy teo alina dia niakatra ny rano ka tafiditra hatrany an-trano, dibo-trano avokoa izay ale rehetra. Tsy tafavoaka ny amin'ny lakan-drano Antanimena be ny rano hoy ny mponina ka lasa miandrona, difotra hatramin'ny tetezana fiampitana. Mitaraina ny mponina, izy ireo ihany no manao izay ho afany amin'ny fitadiavam-bahaolana lohatreto, saingy tojo izao fiakaran'ny rano izao hatrany. Nanangona ny vaovao feno Azariana, Zafimiary Anisa ary Kasambola Manana. Toy izao no iainan'ny mponina ety Ilanivato rehefa fotoam-pahavaratra tahaka izao. Rehefa feno ny taksi be dia tsy maintsy mirobo-drano na mandeha mitaingina sarety amin'ny salan'ny 200 ariary ny mponina. Mitaingy sarety hatramin'ny kodiaran-droa aza ety an-toerana. Mbola ety Ilanivato ihany fa mitsofoka aty afovoan-tanàna aty kosa, difotry ny rano ny tetezan-kazo taorian'ny Orambe iny. Tsy hita intsony ihany koa ny lalana miazo an'ireto trano fonenana ireto fa anatin'ny rano no mandeha, feno rano ny tokotany hatrany an-trano. Tamin'ny alina zao zay midina anakao ambany zany satria misy trano ambany anankiray ao aminay, dia mifarano be fa hatraty amin'ny lohalika ny rano, dia tsy hita hoe atao ahoana. Dia ao ambadika anay zao misy voateram-bao kely, dia tsy hay hoe atao ahoana zany izy zao, feno rano ohatrany. Efa herinandro may zao notsobohanay rano ohatr'izao, vao nanomboka andro dia efa ohatr'izao izy, fa alina izany vao tena feo be daholo rehetrarehetra. Mitsoboka izay dia masaka ny tongotray dia fahasalamana moa hitanareo ihany izany. Izay no mazana ihany mirobo-drano mandran-sakafo dia mirobo-drano. Isaky ny foavoam-pandrindra dia mirobo-drano foana izay. Nentina ny engaingana daholo aloha fa tsy mivainga izany dia milona rano ao daholo, mipotika manga ny rano ao nentanay. Dibo-drano tahaka izao avokoa ireo trano fonenana ety amin'ny manodidina. Nanantena fandraisana andraikitra avy amin'ny Apipa izy ireo tamin'ny maintany, saingy tsy nisy tonga tetỳ an-toerana raha ny fitarainana. Aty aminay zany isaky ny havatro zao ny orana dia dobo rano be ohatr'izao foana. Dia tokotany zany tsy haiko hoe tsy mijery an'ilay izy mihitsy ve sa ahoana, fa ohatr'izao foana dia ery amin'ny Tanimena ery zany misy lakan-drano Oskafana. Dia izay mpiray tanàna ety ihany manao an'ilay izy isaky ny misy rano ohatr'izao. Dia rehefa tonga ohatr'izao dia mitsetrona ilay eny dia ohatr'izao foana dia tsy hita mihitsy ahoana fa olana zany. Efa 12 taona teo izay mipetrahanay tety, dia ohatr'izao foana rehefa misy rano. Ny canal tsetsina sy ny rehetrarehetra zany mba tokony rano be ohatr'izao tokony hivany canal rehetrarehetra any zany. Ny amin'ny Tanimena be iny zany tokony canal moka an'ity ranonay ity. Fa dia difotry ny rano maloto mihitsy izay ato. Koa mba namboatra lalana kely zany izay dia mba mivana dia mimelo ilay canal ireny tamin'ny maintany nefa miteny ihany izay fa tsisy nijery.
isan-taona dia tahaka izao no iainana ho ny mponina mitaraina, manimba fiara ary miteraka aretina ny firoboana anatin'ny rano, indrindra ho an'ny ankizy ho ny ray aman-dreny, ka tokony hojeren'ny fanjakana akaiky ny mahakasika ny fiandronan'ny rano eto Ilanivato. Iombana kokoa amin'ny lafin'ny fanabeazana sy ny fahasalamana mifandray amin'ny falanaretina Covid mazava ho azy ny vaovao hitantsika ato anatin'ny Actu. Nanomboka androany ny fanaovam-vaksiny fatra fanampy na dose booster ho an'ny ady amin'ny coronavirus any Thomasina, vaksiny fatra fahatelo ho an'ireo nanao ny vaksiny Covishield izay nisy dose indroa ary fatra faharoa kosa ho an'ny vaksiny Janssen sy Pfizer ary Sinopharm. Nanao ny fanadihadiana tany an-toerana ny namana Remy Prudence, mitatitra ny vaovao amintsika koa sy Andry Lalalandriamasy sy Dodara Ajarinjato. Nisokatra nanomboka androany ny fisitrahana ny dose booster na fatra fanampy ho an'ireo olona izay efa navita vaksiny fanefitry ny coronavirus ao an-tampon-tanàna ny Thomasina. Ireo izay efa nafeno fepetra navita vaksiny sady nafeno 2 volana 5 taoriany fa avy tamin'ny fatram-baksiny farany no afaka manao izany. Fatra faharoa izany ho an'ireo navita amin'ny vaksiny Janssen sy Pfizer ary Sinopharm. Fatra fahatelo kosa ho an'ireo olona nanao vaksiny Covishield. Karazam-baksiny maro no azo safidianana ao Thomasina amin'izao fotoana. Mandaly fizahana ara-pahasalamana aloha ireo izay maniry hanao vaksiny mba halana mialoha ny vaksiny izay mifandraika amin'ny toe-batany sy ny toe-pahasalamana. Araka ny efa nampilazaintsika dia efa misy karazany 4 moa ny vaksiny afaka hisafidianany tsirairay ary ahafahan'ny tsirairay ihany koa mahafantatra hoe iza no mifandraika amin'ny toe-batany sy ny toe-pahasalamana. Dia amin'izao fotoana izao dia mahafaly anay mampilaza antsika rehetra izay efa navita ny vaksiny tanteraka tamin'ny protocole teo aloha, zany hoe raha ohatra hoe efa navita Covishield dia efa nanao deuxième dose na AstraZeneca dia afaka misitraka ianao ankehitriny an'ilay atao hoe dose booster na dose additionnelle na 3e dose samy filazan'ny olona daholo izay rehetra izay dia afaka manatina ny tombo-pahasalamana misy amin'ny vaksiny ianao dia afaka misitraka an'izay fa mila mitondra kosa ny karatra vaksiny ary tsy maintsy mahafeno 5 volana tao aorian'ny dose farany nataonao izay vao afaka misitraka azy. Dia raha hoan'ireo izay nanao ny Janssen kosa zany dia rehefa feno ny 5 volana dia afaka mahazo dose anankiray amin'ilay hoe dose additionnelle ihany koa ireo olona rehetra ireo. Dia amafisina hatrany, amafisina foana hoe akoatran'ny hetsika sakana zany ny fitandrovana ny tsy findrafindrany amin'ny toe-batan'olona roa mifanena dia ny vaksiny aloha hatreto ny tena hita fa mandaitra amin'ny fiarovana ny olona tsy hanao ny forme grave. Manaitra ny tsirairay koa ny tompona anaikitra ara-pahasalamana, anantona trano tombo-pahasalamana raha misy tranga na fisehoany aretina. Manao antso amin'ireo olona izay manana marary mba tsy hamela azy ireny hivoaka ny trano hisoroana amin'ny fiparitany ny valana aretina. Afaka atao tsara ny mitsabo izany eny amin'ny toeram-ponenana. Ianao zany rehefa marary aza misalasala magnatona ny tombo-pahasalamana satria tsy voatery hiditra hôpitaly izay rehetra marary na pozitif ary ianao tsy voatery hiditra hôpitaly fa tsaboana omena fanafody dia an-tragno foana anao no mitsabo tegna fa zany hoe tsy tokony mba hivoaboaka zany ianao rehefa marary mba mijanona an-tragno mandritry ny 4 andro. Dia ho antsika ray aman-dreny manana zanaka mpianatra raha vao hitanao fa marary ny zanaka anao vonivony sery mafana hoditra dia ajanony an-tragno aloha izy, ajanony an-tragno satria tsy hay manavaka an'ilay grippe tsotra sy le Covid mitovy miseho an'io dia mba hisoroantsika tsy hiparitany le aretina zany dia aleo ajanona an-tragno izay olona marary. Manentina tsy mbola navita vaksiny mba hanatina CSP2 sy hôpitaly kely ny tomponaikitra ara-pahasalamana ao Thomasina mba hamita ny vaksiny sitranay tsy tonga amin'ny forme grave.
Lafim-baovao momba ny fampianarana sekoly katolika maromaro eto andrenivohitra no misafidy ny mbola hikatona na omaly aza no daty notondroin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena anomboana ny 2 volana fahatelo nametraka lamina manokana ametrahana ny fidiran'izy ireo araky ny fanazavany na izany aza tsy mivoana amin'ny toromarika ny ministera ny fanabeazana ny fepetra noraisina araky ny fanazavana voarainy Irina Fanirisoa sy Dolpha Rakotiny aina. Ny safidiny mbola andrindrim-baravarana ny Saint-Michel Lamparbe sy ny Providence ary ny Sainte Famille hatramin'ny androany. Araka ny lamina kosa nefa iverina an-tsekoly manomboka rahampitso ny kilasy mpanadinana ho an'ny ao amin'ny Sainte Famille Mahamasina manokana. Amin'ny alatsinainy ho avy izao kosa no iverina an-tsekoly ny mpianatra rehetra ao aminy. Efa nivonina amin'ny fandraisana ny mpianatra manomboka rahampitso ny teo anivon'ny sekoly raha ny fanazavany. Ny fandaminana moa dia mipetraka foana satria itsika dia mahafantatra tsara fa tao anatin'ny 2 taona nefa niaina ao anatin'ilay hoe Covid. Noho izany zany izay fepetra rehetra nyraisina tao anatin'ilay resaka hoe état d'urgence sy ny sisa ireny dia mipetraka tsara daholo. Ny distanciation mipetraka, ny fampiasana ny gel sy ny cache-bouche sy ny hoe fanatitra anterana lalandava amin'ireo ankizy ireo tsy hitakosokosina ny anay dia mipetraka foana. Zay zany tsy manao rotation, ny antony dia efa satria efa nisy zay zany vao mipetraka nisy an'ity resaka aretiny ity dia nany effectif anay rehefa nahenanay. Ankoatra izay, nilaza ny efa manana paikady amin'ny fomba hiatrehana ny fanadinam-panjakana kosa izy ireo. Tsy nisy fiamorana ny fotoam-panadinam-panjakana amin'ny ankapobeny, saingy efa hatramin'ny taon-dasa no nanomana drafitra hiatrehana ny fiovaovana ateraky ny Covid-19 ity sekoly ity. Manana stratégiany zany ny mpampianatra tsirairay ahafahany manenjika ny koro. Misy ny support, polycope sy ny sisa. Zareo zany efa samy mametraka paikady ahafahana manenjika an'iny satria efa hita tokoa fa tsy somary tsy nisy fiemorana zany ny fanadinam-panjakana fa tafiditra ao anatin'ny volana jolay daholo. Dia anjaran'ny mpampianatra tsirairay ireo koa moa mpampianatra efa manana ny traikefa manoloana an'izay zavatra izay ka ataoko fa tsy misy atahorana loatra ny amin'ny fanenjehana ny programme. Tsara ny manamarika fa manaraka ny toromarika rehetra nomeny ny teo anivon'ny ministera ny fanabeazana ihany koa ny sekoly katolika saingy drafitra manokana napetraka izy ireo ny fandraisana fepetra mifanaraka amin'ny tranga misy ao amin'ny sekoly iray araka ny fanazavana hatrany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena mahakasika ny Covid-19 kosa indray anisan'ny teboka iray ny fitoran'ny ladinika nandritra ny Forum de Davos izay natao tamin'ny alalan'ny fifandraisan-davitra ny momba ny valanaretina Covid. Miantso ary nanentana ny tompona orinasa hamporisika ireo mpiasa ao aminy hanao vaksiny fanefitry ny Covid ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana. Firenena maro ao Eropa amin'izao no efa manery fa tsy manome safidy izay fanaovam-baksiny fanefitry ny Covid izay fanadiadina. Toy ireo firenena maro maneran-tany dia mirongatra izay tsy izy ankehitriny ny trangana Covid-19 ao Rosia. Ilay variant Omicron izay mora mianaka no tranga moranisa any an-toerany. Miantso ny rehetra mba hitandrina ary hanajatrany ireo fenitra ara-pahasalamana tsy hiparitahan'ny ny valanaretin'ireo tompona ndraikitra ara-pahasalamana. Marina fa anisan'ny teboka iray ny fitoran'ny lahadinika nandritry ny Forum de Davos izay natao tamin'ny alalan'ny fifandraisan-davitra ny momba ny valanaretina Covid-19. Nambaran'ny mpanolontsaina ara-pahasalamana ny filoha Amerikanina sady talen'ny ivitoerana nasionalin'ireo aretina azo avy amin'ny otrikaretina Anthony Fauci fa mety anafaingana ny famafisany hery fiarovana ao anatin'ny vatana ny fisin'ity variant Omicron ity raha toa ka tsy misy variant hafa mipoitra intsony. Ny sekretera jeneralin'ny firenena mikambana Antonio Guterres kosa dia niantso ary nanentana ireo tompon'orinasa mba hamporisika ireo mpiasa ao aminy hanao vaksiny fanefitry ny Covid-19. Raha tsy vita vaksiny avokoa ny rehetra dia mety mbola isy variant hafa hipoitra indray. Hiparitaka manerana ny sistany ka vao maika hiteraka voka-dratsy lehibe amin'ny andavanandrom-piainantsika indrindra ny lafiny ara-toekarena. Marina fa efa tsy azo hidovirana fa tsy maintsy atao ny vaksiny ao Eropa amin'izao fotoana. Grèce zao ny firenena farany nametraka fa tsy maintsy manao vaksiny avokoa ny mponina ao aminy. Ireo olona mahery ny 10 taona izay tsy vita vaksiny dia hiara-ny fandoavana lamandy €10
izany hoe manodidina ny 2 alina sy 2 hetsy mahery eo. Mbola mety hiakatra hatrany amin'ny 100 euro azy izany manomboka amin'ny fiandohan'ny volana febroary ho avy izao. Mitoetra ny fiarahantsika ato anatin'ny Le JT lafim-baovao momba ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny any ivelany. Nahazoana vokatra tsara ny fiarah-miasa amin'ny Madagasikara, natao anatin'ny tontolo tena sarotra azy. Nilaza ho afa-po tamin'izay fiarah-miasa amintsika izay nisy olo tena maharitry ny tahirim-bola iraisam-pirenena. Ny FMI izay nanampy hatrany amin'ny 2.5 isanjato ny tany ary karena fahoben'ny Madagasikara ny taona 2024 sy 2022 niatrehana ny krizy ara-pahasalamana. Isan'ny fanamariana nataon'ny olo tena maharitry ny tahirim-bola iraisam-pirenena kosa ny tokony anafainganana ny fampifatoana ny fampiasam-bola amin'ny sehatra sosialy izay iankinan'ny filaminan'ny firenena ka anaovana laharam-pahamehana ny lafin'ny fanabeazana sy ny fahasalamana. Hitantaratra ny fandrosoana oharina ny taona 2024 nateo aza ny fiatrehan'ny firenena malagasy ny krizy ara-pahasalamana sambany teo amin'ny tantarany ny taona 2024. Miroso amin'ny fanaovana tombana ny fiatraikan'ny ara-toe-karena mifandray amin'izay ny tahirim-bola iraisam-pirenena amin'izao. Hoy nisy olo tena maharitry ny FMI Marc Gérard nandritra ny fanaovany velomany Flo Andry Rajoelina teny amin'ny lapan'Ambosoroatra. Nambara nisy olo tena maharitry ny tahirim-bola iraisam-pirenena fa mila afainganana ny fampifantohana ny fampiasam-bola amin'ny sehatry ny sosialy izay iankinan'ny filaminan'ny firenena ka laharam-pahamehana amin'izany ny fanabeazana sy ny fahasalamana. Sokajiana ho manana mponina tanora izay ho avin'ny firenena manontolo rahateo i Madagasikara ka tokony hojerena manokana ny ho avin'ireo tanora ireo amin'ny alalan'ny fanaovana lohalaharana izay fanabeazana izay. Bien sûr, nous avons obtenu des résultats, mais nous avons aussi des préoccupations. Nous avons absolument besoin d'une accélération dans les dépenses sociales, les dépenses de santé, d'éducation pour soulager les souffrances de la population. Fanamariana nataon'ny olo tena maharitry ny FMI eto Madagasikara ny mahazava-dehibe ny fanaovana tatitra ny teti-bolam-panjakana. Namafisiny ihany koa ny hijerena manokana ny fampiasam-bola ho an'ny fanatsarana ny sehatra hafa toy ny angovo, ny fanamboaran-dalana, ny fidiovana ary ny rano izay heverina fa mifanojo indrindra amin'ny vina mametraka ny 2024 ho taonan'ny asa isy fiatraikany mivantana amin'ny fiainam-bahoaka. Ny votra nandritra izao fiaonan'ny rontoto izao ny nanohana ny FMI any Madagasikara tamin'ny fiatrehana ny krizy ara-pahasalamana, sosialy ary toe-karena. Le FMI est aux côtés de Madagascar. Pendant la crise, nous avons donné 2,5% du PIB à la fois en 2020 et en 2021 pour aider à surmonter ces temps difficiles. Ce n'est certainement pas dans le contexte actuel que nous allons nous retirer. Ny asa sy nonina teto Madagasikara nandritra ny 3 taona i Marc Gérard ary izao mifarana izao ny fotoam-piasany. Ho avy tsy hoela kosa ny andimby azy. Mitohy avokoa andanin'izay ny fandaranasa ny tahirim-bola iraisam-pirenena vita Sonia niarahana tamin'ny fanjakana malagasy ny volana Martsa 2024. Ao anatin'ny fanaovana tombana ny tapany voalohany amin'ny fandaranasa eto Madagasikara izao ny FMI ary irosoana tsy hoela ny tombana tapany faharoa. Izay ny koa no mitondrantsika amin'ny vaovao eo maresaka iraisam-pirenena namonjana ain'olona ny hetsika an-dalambe nataon'ireo manohitra ny fitondrana miaramila any Soudan amafisin'ireo mpanao fihetsiketsehana ny tsy fankasitrahan'izy ireo ny fanaparam-pahefana ny didijadona sy ny fitondrana manohitohina ny rariny sy ny fahalalan'ny olona hatramin'ny nisiny ny fanonganam-panjakana tamin'ny volana Oktobra dia mananika ny 170 ny olona maty ny famoretana izay ataon'ny mpitandro ny filaminana any Soudan. 7 personnes ont été tuées au Soudan. Miisa 7 ny olana mony ainy tany Soudan nandritra ny etsim-panoherana ny fanongam-panjakana notarian'ny Generaly Al-Bourhan. Hatramin'ny volana Oktobra me mahazo vahana hatrany ny famoretana ireo mpanao fihetsiketsehana manohitra ny fitondrana miaramila.
Nambarany mpitsabo any an-toerana fa bala tena izy no ampiasain'ny mpitandro ny filaminana hitifirana olona. Misy amin'ireo polisy aza no manenjika ny mpanao fihetsiketsehana eny an-dalambe amin'ny alalan'ny bomba mandatsa-dranomaso sy ny tafondron-drano. Amafisin'ireo mpanao fihetsiketsehana ny tsy fankasitrahan'izy ireo ny fanaparam-pahefana, ny didy jadona, ny fitondrana manohitohina ny rariny sy ny fahalalan'ny olona. Toerin'izy ireo ihany koa ny tsy fitoviana eo amin'ny samby Sodane. Tafiditra ao anatin'izay ny lafin'ny fitsinjarana ny harena. Eo ny fanoherana ny fanonganam-panjakana nataon'ny miaramila tamin'ny 20 Oktobra. Saingy tsy vitsy amin'ireo nanatrika ny fihetsiketsehana ihany koa no miandrandra ny fahombiazan'ny demokrasia, ny fahalalahana amin'ny teny sy maneho hevitra. Araka ny filazan'ny OMS, matetika lasibatry ny fanafiana ataon'ny mpitandro ny filaminana, ny maratra sy ireo mpitsabo any amin'ny hopitaly. Hatramin'ny nisian'ny fanonganam-panjakana tamin'ny volana Oktobra kosa, mananika indrereka amby 70 ny olona maty ny famoretana ataon'ny polisy. Favantany vao ny gado natao Ukraine ny filoha Ukraine teo aloha dia niatrika fitsarana avy hatrany noho ny famadihana tanindrazana na haute trahison izay hampangana azy. Ahina hidoboka am-ponja ny tenany raha tsy mandoa lamandy 30 tapitrisa euro araka ny fanatsiadiana nataon'ireo mpiandraikitra izany dia voaroroy ho niara-ny asa akaiky tamin'ilay pomba akaiky ny fitondrana Rosiana ny tenany. I Rosia izay ao anatin'ny fifanolonana tanteraka amin'ny Ukraine nefa. Fanatsiadiana. L'ancien président ukrainien Petro Poroshenko. Omaly alatsinainy no nigadona teto Kiev renivohitry Ukraine ny filoha ukrainiana teo aloha Petro Poroshenko. Fotoana izay voatondro ihany koa iakarany eo anoloan'ny fitsarana. Famadihana tandrazana na haute trahison no vesatra hiampangan'ny fitsarana ukrainiana ity filoham-pirenena teo aloha ity. Araka ny fanadiadiana nataon'ireo mpiandraikitra izany dia voaroroy ho niara-ny asa akaiky tamin'ilay pomba akaiky ny fitondrana Rosiana, Viktor Medvedchuk ny tenany. I Rosia izay ao anatin'ny fifanlanana tanteraka amin'ny Ukraine nefa. Nandahan-kitsirano izay fiampangana izay nefa ny filoha teo aloha Petro Poroshenko. Tsy misy antony tokony ampidirana ponja velively hoy ny tenany alady lasa teo talohany natongavany teto Kiev. Mamely tena ny filoham-pirenasa Volodymyr Zelensky hoy izy ao anatin'izao zavatra ataony izao. Ny antony iverenako eto Ukraine dia hiady ho an'ny fireneko fa tsy hiady amin'ny filoha Zelensky hoy ihany izy. Nandritry ny fotoam-pitsarana azy moa no nahafantarana fa nangataka ny ampidirana ponja vonjimaika an'ity filoha Ukrainiana teo aloha ity ny fampanoavana raha tsy mandoa lamandy 30 tapitrisa euro ny tenany. Nomariny ny fitsarana koa ankoatra io fa tsy mahazo mivoaka ivelan'ny Kiev ity filoha Ukrainiana teo aloha ity. Nalaina tany aminy ihany koa ny pasporiny. Marina fa mbola mienjana tanteraka ny tady eo amin'ny Rosia sy Ukraine amin'izao fotoana. Ny alahady teo Rajaivina dia no hampangain'ny Ukraine fa tao ambadika ilay cyber-attaque goavana izay nentefa tamin'ireo sampandraran'ny ministera maro tao aminy i Rosia. Amaranantsika ny fiarahana atao anatin'ny LGT ny famantarana ny vinavinany mety ho toetry ny andro. Efa natsidika tamin'ny fampahalalam-baovao teo ihany fa dia hibahan-toerana amin'ity herinandro ity ny oram-pahavaratra ho amin'ny rahampitso alarobia 7 janoary 2024 sy 2025 kosa dia tahaka izao izay mety ho vinavinany toetrandro izay. Atombontsika any amin'ny tapany avaratra ny nosy tahaka ny mahazatra araka ny hitantsika amin'ny sary dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Savasy Diana eo anelanelany 4.30 degré Celsius sy 3.20 degré Celsius ny maripana. Samy ahitana rotsakorana rahampitso any amin'ny faritry Betsiboka, Sofia, Boeny ary Melaky. Maripana ambany indrindra 4.20 degré Celsius, 3.30 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Ahitana rotsakorana ihany koa ny faritra Atsinanana, Nalanjorofo ary Alaotra Mangoro eo anelanelany 4.30 degré Celsius sy 3.20 degré Celsius ny maripana. Anorana rahampitso an'ny faritry Vakinakaratra, Analamanga, Bongolava ary Itasy. Maripana ambany indrindra 9.0 degré Celsius ary 7.20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra.
anorana rankotroka ny faritra Tsimotsinanana sy Vatovavy-Fitovonany omaloka ny andro any faritra Matsatra ambony ary ahitana rosakorana ny faritra Iorombe sy ny faritra Amoronmany ny maripana ambany indrindra 17 degré Celsius 20 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Amaranantsika azy ny amin'ny faritra Androzy ny faritra Nosy izay samy maloka ny andro tahak'izay ihany koa ny amin'ny faritry Menabe sy ny faritra Atsimo andrefana eo anelanelany 20 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny maripana. Manome fotoananao rapitso amin'ny ora mahazatra ny ekipan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Dreamina ankasitrany ianao nanaraka ny logité hatramin'ny farany ny tena kokosa mametraka ny veloma mandrapitafa mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, green and healthy home. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aza matahotra, vetivety ireo tasy dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Valambefolo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy. Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Biscuit Potata nanolotra anao teo amin'ny le JT. Essaye vite les goûts potato et spicy. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Potata! Madio lalandava miaraka amin'ny lark. Cool. Lark savony. Lark manolotra ho anao ny le JT.